Fal manul chani yaraba watika ne tuka chani njayam ni ti arriva iti ari manasa tika na raka ni vava wacham ni farani. Ni fanustam ni fan kalazana ni andure sa pirenina wani patrimoine audiovisuel ni fametchana ni vatfe izuruni auditorium et musée de l'audiovisuel de Madagascar atenemni ORTM anus ni smun fan de sa pitenina ni flou pirenina andewa ratika ni tat pavo ni sar ni vola ravoa si ti rakutoarson. Tsy maintsy atsangana ny fotodrafitrasa manana tantara hoy ny filoham-pirenena Andry Rajoelina nandritra ny fametrahana ny vady fehizoron'ny auditorium et musée de l'audiovisuel de Madagascar izay nitanterahana androany teny amin'ny ORTM manosy. Lanonana izay nifanandrify tamin'ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny patrimoine audiovisuel. Paranylazaiko androany dia adivo izay ny setroka sy ny andro marika izay nandrahoana teto amin'ity toeranaity. Fa dia ho masoandro mibalika toy izao sy ho mamiratra no andrakotra ity toerana itya manomboka androany satria dia anova an'izay tsika ranetaka mivarotra fototra mikasika an'izay asa ataontsika ito zay. Manandaja sy manana ny toerany manokana ny aina manjery pireneny. Ny fitondrana mpanjakana ankehitriny dia fatatsika tsapatsika eo ambanin'ny fitarihako sy ny fitantanany ramatoa minisitra n'izany ministera zany dia manome lanja manokana ny kolotsaina sy ny fifampiroboroboana ny sehatra ny serasera satria dia manana ny anjara asa lehibe eo amin'ny fiarahamonina sy ny fiainam-pirenena ny fampalalanam-baovao sy ny anao manjery izay mampita ary tokony mampita ny vaovao mila fantatry ny vahoaka eto amin'ny firenena sy any ampitan-dranomasina. Adidin'ny anao manjery sy ny mpanao gazety ny manao ny fanentanana ho an'ny vahoaka indrindra amin'ny fanabeazana mba ananana olom-pirenena vanina ka ampiova ny toetsain'ny tsirairay avy mba anajy sy hiaro ny sotoavana malagasy fa indrindrindrindra ny ampiroborobo ny amelona ny fitiavan-tanindrazana. Noho izany ny aina manjery dia hoentina hitaizana fa tsy hoentina ampiadiana, tsy hoentina anakaokotanana satria dia asa masina izany ary tokony tanterahana ao anatin'ny fahintsiana mba ho vaovao manabe sy amaripotitra hatrany no ampitaina amin'izany aina manjery izany. Ny ministry ny serasera sy ny kolotsaina rakotondrazafy filalatiana izay nametraka ny mahazava-dehibe ny fitahirizana ny vakoka sary sy feo. Namariparitra ihany koa ireo zavatra apetraka eo amin'ny auditorium et musée de l'audiovisuel de Madagascar. Ny tantarany lasantsika milaza ny marina momba ny zava-mitranga ireny rakitsary sy rakipeo ireny ka miendrika hoterizina sokitsaina. Varavarankely misokatra hafahana mitazana ihany koa mandinika zavatra izay mety sy natrihany fa azahoana mitety vanim-potoana maro. Santsoinany amin'ireny fitaovana aina manjery mitantarany lasa ireny a no hitantsika aranteto androany ary hameno rahatr'izay a anitsy havoriana ny muzey ity hitantsika atao amin'ny ilan'ny aviady. Ho fitaina farak'izay haingana ny fananganana ny auditorium et musée de l'audiovisuel de Madagascar izay natomboka tamin'ny fomba ofisialy androany. Andray anjara feno amin'ny fionambe iraisam-pirenena mikasika ny fiovaovan'ny toetr'andro izay ho totosaina any Glasgow any Grande Bretagne i Madagascar. Ny andindinin'izay no andeha arahantsika eo amin'ny sarin'ny vola ravoavy. Ny feon'ny mponina ifotiny ary indrindra ny feon'ny antsimon'ny nosy izay lasibatra amin'ny fivoavan'ny toetr'andro no anisan'ny arovan'ny delegasiona malagasy mandritra ny fionambe iraisam-pirenena mikasika ny fivoavan'ny toetr'andro izay ho totosaina any Glasgow any Grande Bretagne hoy ny minisitry ny tontolo iainana sy fandrosoana lovain-jafy Paul Miavotseva Inala Raharinirina. Miomana tanteraka moa isika efa fotoana lavalava izay ao anatin'ny fiatrehana n'ilay COP26 ny fionambe iraisam-pirenena momba ny fiovan'ny toetr'andro a. Madagasikara dia andray anjara rehefa fantatsika fa andro filoham-pirenena mihitsy no hitarika ny delegasiona malagasy. Ny feo izay hoentina any dia feoan'ny aty fotany izay aloha ny voalohany indrindra hoe misy ny miaro a, misy ireo olona manao ny ezaka amin'ny
fitandrovana an'izany ala izany izay fantatsika fa afakavoka izao tontolo izao mihitsy ny ala eto Madagasikara kehitriny amin'ny fanalefahana ny fiovan'ny toetr'andro. Ny feoan'ireo aty fotoan'ireo izany no entin'ny Madagasikara ary indrindrindrindra ihany koa araka ny fantatsika ny feon'ny any atsimo izay sarobidy amin'ny filoham-pirenena ny filazanany hoe misy toerana amin'ity izao tontolo izao ity a misedra tsindry marobe nefa tsy tompona andraikitra amin'izany fiovan'ny toetr'andro izany a ka mila fanampiana, mila famatsiana ary indrindrindrindra mila tamberimidy noho ny fandotoana izay ataon'ireo firenem-bavety a ka mila mizaka n'izany tserany ainy izany a ny ankamaroan'ireo mponina ny atsimo. Dia izay izany nanisan'ny feo hoentin'ny Madagasikara. Tsy fampisehoana fa ny fanjakana dia efa manao ezaka goavana amin'ny fiahinan'izany roy voary 500 roy voary eraka izao tontolo izao dia eto amintsika avokoa. Mila famatsiana izany a, mila tetibola dia izay ihany koa izany a no atsisika izay hoentin'ny Madagasikara. Mifanindra an-dalana amin'ny fiomanana amin'ny fiantrehana ny COP26 nanatanteraka fitidiana miaraka tao amin'ny faritra rovana Mangabe Ranomena Sahasarotra faritra loatra mangorona ny ministry ny tontolo iainana sy fandrosoana lovainjafy Baomeavotseva Inala Raharinirina sy ny masoivoan'ny Grande Bretagne miasa sy monina eto amintsika. Ny haino ny feon'ireo mponina hifotiny mipetraka manodidina ity faritra rovana ity izy ireo tamin'izany, ireo mponina izay naneho fahavononana hiaro ny ala sisa tavela. Nosoritin'izy ireo ihany koa anefa fa sahirana amin'ny velotena ary mangetaheta ny ahazo ireo fotodrafitrasa fototra. Nefa ny entina miaro tsy ampy voalohany indrindra amin'izany aloha izany dia ny ao anatin'ny fivelomana aloha izany voalohany indrindra tegna tsy ampy entina satria raha tsy ampy ny fivelomana ivelomana dia tsy maintsy hoe eo ihany ilay mangalatra kely a arak'izay tenenin'izay. Faharoan'izay ihany koa izany a dia arak'ilay razalazaina teo hoe misy ihany koa izany lay tsy fananana tsy fahazahoanay malala hoe tegna anay tokoa le tany a kanika izay te hiditra izany a dia raha mba miteny izay hoe tanàna fa te inona moa tany mpanjakana izany ty a dia tsy azo zakanana izay hiditra ao satria izay mbola tsy mazaka hoe anay tokoa le tany ka raha hiteny an'izay dia tonga dia mandrahona izay tianao indrindra moa izany dia atao hoe amin'ilay fananantany fananantany moa dia atao misy nefa manapahaizany efa entiny atao hoe fivoarana moa any amin'ny abakabakany izy mba kasary taminay ety de vity io vity zany faharoa manaraka n'izany a de zay zavatra zay aloha ny ilainay zany hoe izay tsy hoe akory sanatria hoe efa ao anatin'ny efa mpiaro de ny any no gorba fa lefa mba hoe efa nazariana hatramin'izay a de tokony hoe petraka amin'io ka io le hipetraka amin'io a io ny tokony mba hoe amafisina eo zany natao hoe borna asa na mandeha parko na resaka collectif zay zany ny tokony mba hoe angatahnay na hoe inona koa moa le filazanzava fa ty moa mbola tsy nanao borna fô be mety mbo moramora koa fandraisana andraikitsanay aty a isaky ny olona tsirairay satria samy manany azy ao manana ray hektara ao mety manana folo de zay zany mba tokony andrininy loha fa mahatamora mangary moa avy tany zalanzany ke mainka vive ty anaty fako atika avoakany avy any io afaka dimy ambin'ny folo taona zay vao hoe io nananako an'io anatin'ny dimy ambin'ny folo taona fa miala de ny lalana ihany koa tompo de tena mampijaly anay aty satria zany vokatra kely zay mba vitanay zany a de sarotra aminay famoahana anazy a mba ho vadika fanampiana ny fivelomanay a any faritra moramangany satria ratsy ny lalana iainanay aty. Faharoa manarakaraka izay a na mbo salama kely ihany ary izay amin'la sakafo hohaninay a de eo ihany koa ny tsy fahasalamana tena matetika problème maty mihitsy a de ny toeram-pitsaboana ihany koa ka rehefa tsy misy ny fampivoarana ny olona dia mitoy ny fampitehana ary anisany nametraka n'izany tamin'ireo mpikatana ny andro ireo izahay raha nanova ny drafitra tamin'ny fotoana hoe tsy maintsy manao fampandrosoana na fikaroana na ataonao na fiarovana sahona ny sahona tsy ho afaka arovana rehefa olombelona mahantra ny eo akaikiny ary ny vola be atapitrisana ataontsika amin'ny sahona tsy ekena rehefa tsy misy mandeha any amin'ny fampandrosoana ny olona. Izay ny lalatsaina vaovao ampeta ary mahasarotiny manokana mahazo mantany andrareo ianareo a fa misy mihitsy ny fitantanana ny sorona tamin'ny fikambanana sasany a noho ny izay tsy fijerevana ny antom-piveloman'ny olona izay satria ho anahy manokana dia tsy akekiny hoe esorona tamin'ny toerana ny olona fa manao faritra rovana
Tiens, tu sais, tu fais un arbre, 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 tu fais Va oulana mni fana le fana ni fivovan tuetchanjou Madagascar amni alala ni fana nani rio ala avakam sintona ni entona mangeza fanana wini masuvuani Grande Bretagne miasa sumone tomtik ni fivorina iresa pirenena mkiaska ni fivovan tuetchanjou COP26 diaftona fana Madagascar manamafu netaeta si fitakina amni rupa matsvul sabata tsarabeo fitona fokely talohan'ilay fianambefarany tampony ny kopa moa izany fahatongavana tity satria ny azo lazaina hoe ny ankamaroanympony fotiny dia azo lazaina hoe nizaka n'lay vokadratsy ilay fiovan'ny toetrandro a zany hoe fiovan'ny toetrandro izay tsiry zareo ny tena tompony andraikitra voalohany fa azo lazaina hoe iaran'lay vokadratsy ny fiovan'ny toetrandro zareo. So COP26 will be an opportunity for the significant Malagasy delegation led by President Wazwar and by Madame la Ministre to call for help for Madagascar, but also to emphasize the importance of stopping climate change by reducing emissions. I fivory mbe iresapirenana COP io dia anisan'ny opportunity rangeta be ahafahana mangataka fanampiana zany amin'ireo mpiara-movonantoka rehetra ny amin'ny hoe ahoana ny fomba tena ahafahantsika miaro ny alantsika sy mitsinjo any koa ilay fiarin'ny mponina ifotiny. Ny faritra arovana Mangabe ranomena sasarotra dia mirefy 7.7 hektara ary kommune ambanivohitra Ambohibary sy Mangarivotra. Ny volana aprily 5.7 no voafaritra ho faritra arovana izy ary tafiditra sokajy fahaenina. Ny Darwin Initiatives izay avy amin'ny governementa britannika no mamatsy vola izany. Nambarany masovoan'i Grande Bretagne nanditry ny fandalovany teto fa voninatrany ny anomeny famatsimbola ho an'ny telo taona manaraka ho an'i Madagasikara voakajy mpitantana ity faritra arovana ity. Safidy ny solombavam-bahoaka ho solotenany antenimiera-pirenena eo anivon'ny seny ny depute an'ny Soalala teo aloha Hussein Abdallah nandritra ny fifidianana izay nitotosaina teny amin'ny lapan'ny Tsimbazaza omaly ary nahazahoany salanisa 2.5 faingo 1.6 isanjato ary andeha ihany koa arahintsika ny mombamomba azy eo anatin'ny fanadihadiany vola ravoavy sy tsira kotoarsan. Ny depute an'i Soalala teo aloha Hussein Abdallah no nofidiny ireo solombavam-bahoaka ho solotenany antenimiera-pirenena eo anivon'ny seny. Omaly 26 oktobra no nanatotosana ny fifidianana teny amin'ny lapan'ny Tsimbazaza. Salanisa 2.5 isanjato no azon'ny Hussein Abdallah tamin'izany satria tamin'ireo depute 30% tonga nandajabato ny 8% dia nifidy azy avokoa. Vatomaty aotra ary vato fotsy ray. Efa nitana andraikitra ambony marito to amin'ny firenena Hussein Abdallah mpitsara misotro ronono efa minisitry ny fitsarana ny taona 5.7 hatramin'ny 7.7 minisitry ny jono ny taona 7.7 hatramin'ny 2.5 solombavam-bahoaka voafidy to amin'ny distrikan'ny Soalala ny taona 7.7 ary ny taona 4.0 hatramin'ny 8.0 ary izy dia efa mpikambana tao anatin'ny haute cour de justice ny solotenany antenimiera-pirenena ny alohana voafidy azy ho solotenany antenimiera-pirenena eo anivon'ny seny. Ny seny izay tapitra fitoam-piasanany fa 5.20 oktobra ho avy izao. Nanio ny heviny momba ny depot de médicaments sy ny pharmacie ny député an'i Morafeny be voninahitsy Jean Eugène ary nandroso ny tolo-dalàna momba ny fahasalamana izay mikasika ny lalàna momba ny toeram-pivarotam-panafody depot de médicaments sy pharmacie hodinihana amin'ity fivoriana ara-potoana faharoan'ny parlementa ity moa ny mikasika izany fanazavana eo amin'ny sarin'ny vola ravoavy sy tsira kotoarsan. Manitsy ny lalàna momba ny toeram-pivarotam-panafody depot de médicaments sy pharmacie ny tolo-dalàna momba ny fahasalamana ny tolo-dalàna arosony depute an'i Morafeny be voninahitsy Jean Eugène dinihana amin'ity fivoriana ara-potoana faharoan'ny parlementa. Nambaran'ity parlementaira ity fa tsy azo ekena ny fanesorana ny depot de médicaments izay efa nitoetra ela rehefa misy ny pharmacie. Nahatonga izy zany fa ela misy koa e no fa napetrako fa zaho tafapetraka le izy a tokony andeha amin'ny séance plénière zaho gadraindravalo avy eo
C'est un nouillage, député, de votre tafite, des armes au nouillage. C'était des mises à votre. Manu, il a un collège. J'en ai eu. Nous, là, manu, le dépôt des médicaments. J'ai une piètre, là. Tout le monde a loué les pharmacies. Et là, ça m'y a. Et ça fait comme un nouillage à l'unis. Ratsi, il y a 10 km à la pharmacie. Bah, faillant, ça. C'est vite nous, en depuis le Luma, nous avons vu, et nous avons vu des manzanas. Et encore, il faut que nous soyons suivis, nous avons fait des manzanas, nous avons vu, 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 oh, oh, on doit manager comment on doit voler. Mais quand j'arrive, il faut nous suivre. T'as mis mandit nageo, tu vois. Ça nous fait voir, on dit ça. C'est une tunga de pharmacie, tunga théorie. Car on a cousu mon yant de pharmacie, tunga de où. Car Raoul, tu as dit que oui, pharmacie, il faut tunga loua. Et à la quinze ans, on dit c'est mal. Je me mets à 10 km de la ville de pharmacie, j'ai une bonne publicité. J'ai vu une tangue dans mon sondeuse, des timides. Nous tenions les députés en juin, dans la tenue, à Saint-Bomère, ni tout le monde a été Jean-Eugène. Nous tenions à Yankyu, ni tout le monde a été Mumbani, afin de voir la tourche des députés, l'antre à Koutoumang. Ni signifiant la théomni député, fait charakoutunja sou, si repiambana wanatini bravo, ni ou lafchini pano gazette, arnanunye vnian kumuiti, parlementaire anusadi pano gazette iti, andewara itika vula ravav si ti rakoutoarsan. Nanawansoa, vouani fresakina ni pano gazette, ni soulmbabambawoka, fait charakoutunja sou, flou à niveau miran serasir, ou à niveau nanden mira pirenin. Iti parlementaire nous sa di pano gazette iti izenyona tamin'ny repikambana ho anatin'ny boravovoan'ny lavitry ny pano gazette. Tonga nitsidika ny fomba ofisialy moa izany ny filohan'ny ho lavitry ny pano gazette vaovao vao avy ny fidintsika vao andro vitsivitsy lasa izay. Mahafaly ny nahazahoantsika filoham-pitantana ary atao hoe tafiditra ao anatin'ny ara-dalàna izany amin'izao fotoana izao ny rafitry ny ho lafitry ny mpanao gazety eto Madagasikara. Dia izay no anaovana antso antsika rehetra namana mpanao gazety ny savorovoro kilatona atao hoe efa lasa izay ny fotoana nampisavorovoro. Fa fotoanan'izao izany hijerevana ny tombontsoa iarahana amin'nyity tontolo ny asa fanaovana gazety a ary amafanan'ireo atao hoe disadisa sy ny kobayakelika natao tamin'ity asa fanaovana gazety fa miantsony rehetra ho amin'ny firaisankina ho amin'ny firaisam-poa ho amin'ny firaisan-tsaina ho tombontsoa ny asa fanaovana gazety eto Madagasikara manoloana n'izao mpitarika vaovao mitarika no JM izao miantso mpanao gazety hifanampy na inona frehana andehana ny orinasa tsirairay ny olombelona mpanao gazety a dia mitovy foana dia miantso antsika rehetra ny tenako a iaraisalama izany ho lafitry ny mpanao gazety vaovao izany. Nanao hevitra ihany koa momba ny fifidianana izay solotenany mpanao gazety ao anatin'ny voamira malotena misana ny fifidianana hifetra rakotondrasoa. Ny fifidianana izay ho solotena no lavitry ny asa fanaovana gazety a eo anivon'ny voamira malotena misana ny fifidianana atao anatin'ny ora maromaro no fantatra hoe izy zany solotena izany izay heveriko fa tsy hivoana amin'ny tanjona kendrentsika eto Madagasikara ny olona hivoaka ao olona mahitsy a olona afaka hiaro ny fahamarinana ampandroso ny demokrasia eto Madagasikara ary olona vonina hiaino any koa
ny fanatsarana rehetra sy ny fanakianana rehetra natao tamin'izany seny izany, miantsony avy eo amin'ny olafitra mba hisafidy tsara n'izay olona afaka hiaraiasa sy olona hoe manana an'izay atao hoe kritera rehetra napetraka izay mba tsy hanalabaraka sanatri ny vavy ny olafitra mpanao gazety sy mpanao gazety rehetra, ary ijery hoe mafy eo amin'ny lafin'ny teknika an'izany raharaha mpifidianana ho atao eto Madagasikara zany, ary olona mahazaka ihany koa ny pression politika zay mety hitranga eo anivo ny seni, satria fantatsika tsara fa isan'ny institution goavana be ny senia amin'ny fanatanterahana ny fifidianana sy fampandrosoana ny demokrasia eto Madagasikara. Amin'ny tsirinandro ity no hanatanterahana ny fifidianana tanterahan'ny Brown UGM vaovao, ary ivoany anaran'izay solotenan'ny mpanao gazety eo anivon'ny seni. Encore panne de courant? Arrêt de production? Arrêt de chantier? Et même plus? Pour tous ces problèmes d'énergie, notre solution, les groupes électrogènes CGM 100% italien avec moteur original. Puissance à partir de 10 kVA, garantie 1 an, SAV de qualité. Fini les coupures, soyez autonome. Batimax, la qualité au meilleur prix. Tsatehaka ary nahiditra amponja ireo olona izay voaroroy tamin'ilay raharaha famakiana banky tao Ilakaka ny 12 oktobra teo. Asaron'ny polisy mpanao fizavana eny amin'ny RN43 ihany koa ireo lehilahy misandoka ho polisy milaza miasa ao amin'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena. Andeha arahantsika ireo vaovao tapatapany. Atoy nilay raharaha famakiana banky tany Ilakaka ny 12 oktobra teo ka naverezana vola 5000 sy 2000 sy 6000 tapitrisa ariary izay saron'ny polisy nanao sakandalana ihany dia fantatra fa natolotra ny fitsarana omaly ireo 12 voaroroy tamin'izany lehilahy miisa 7 nampidirina ponja eny Tsiafa ary vehivavy roa izay talehan'ny banky ny iray nampidirina eny Antanimora. Fantatra fa piraitsikombakomba tamin'izao famakiana banky izao ny talehan'ny banky sy ny sakaizany. Lehilahy telo nisandoka ao polisy niaraka tamin'ny fanamiana no samborin'ny polisy nanao fisavana teny amin'ny RN43 moneny tsara honenana izy ireo ary an-dalana ho an'ny soavinandriana saingy maty teny an-dalana ny motony entiny ka dia voaterina tosika. Nifanena tamin'ny polisy nanao patrouille teo Mangarivotra izy ireo ary nilaza fa polisy miasa ao amin'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena. Rehefa natao anefa ny fanadihadiana dia fantatra fa laingy izany tsy nisy papier ihany koa ny moto niaiky ny eloka vitana izy ireo ary dia nampiakarina fampanoavana androany. Nitrangana aitrano malotolakandro tetsy amin'ny fokontany cité Amboipo boriborotany faharoa Antananarivo renivohitra. Hatrano iray izay tsy taony tompony no nirehitra voalohany ka nianaka tamin'ny manodidina toeram-pivarotana zava-pisotro teo akaikiny no tena vomafy. Raha nambaran'ireo nanatry maso dia tonga ara-potoana ihany ny mpamonjy voina saingy tsy ampy fitaovana ny fihezana ny afo. Lehilahy iray avy namakitrano tany Mahavelona Folopointe no tratehaky ny zandary ny aliny 13 oktobra teo. Nahazo loharanom-baovao maropotitra avy tamin'ny olontsotra tsara sitrapony zandary teo mpanaovana fisafoana tamin'ny alina ka dia raikitra ny fanarahandia n'io lehilahy io. Natratrarana entana vitsivitsy TV écran plat roa sy décodeur iray tany aminy. 24 oktobra no tonga nanao fanambarana tao amin'ny zandary ny ramatoa iray vakitrano ka fantatra fa azy ireo entana very. Tavetitra indrindra ao anatin'ny fankalazanany fa 60 taona ny tafika nabakabaka dia nanolotra fitaovana maro samihafa toy ny solosaina, famonoana afo, fitaovam-pifandraisana, fitaovana entina ampiasaina amin'ny fanamboaran'ireo fiaramanidina miampin'ny abrao isan-karazany sy ny escadron hélicoptère teny Ivato ny ministera ny fiarovam-pirenena. Asolika 55 sy 700 sy 5000 litatra tamina sambo iray atao amin'ny serana ny Majanga no nisy nangalatra. Araka ny fampitam-baovao dia efa tany Marovoay voasaron'ireo entana alatra izay notanterina tamin'ny vedety. Teo ampitanteran'ireo asolika hiditra atao amin'ny tranon'olona mpandray azy no natratrarany zandary avy amin'ny vondrotompom-pileovan'ny Boendy ireo olon-dratsy ny 20 oktobra teo. Olona efatra no voasambotra tamin'izany ka ramatompandray entana ny iray ary lehilahy ny telo. Natolotra fampanoavana ny alatsinainy 25 ny volana oktobra teo izy ireo ka notana naponja vonjomaiky. Tsy fanarahan-dalàna, tsy fitandremana ary tsy fifandeferana ireo no anisan'ny betsaka indrindra mahatonga ny lozam-pifamoivoizana eto Antananarivo renivohitra. Tato anatin'ny enim-bolana dia niisa 870 ireo lozam-pifamoivoizana teto Antananarivo renivohitra. Andeha ho arahantsika ny tadim-baovao momba izay Norbert Akotsimalala.
Tao anatin'ny enim-bolana dia nisesisesy ny lozam-pifamoivoizana natany amin'ny lalam-pirenena io na teto an-drenivohitra. Ho an'ny teto Antananarivo renivohitra dia nisa 870 ireo trangana lozam-pifamoivoizana tao anatin'ny enim-bolana, araka ny totanisa voaray avy amin'ny mpitandro ny filaminana izay mitsinjara toy izao. Nisa 20 ireo lozam-pifamoivoizana namozana ain'olona, 230 na tonga ratra ara-batana ary 40 fahasimbana teo amin'ny fitaovam-pitaterana. Ireo fiara no tena betsaka amin'ireo niaran'ny lozam-pifamoivoizana, 520 ny fiaran'olon-tsotra, 50 ny taxi be na ny taxi, 50 fiara-panjakana. Manaraka azy ireo ny moto izay nisa 500. 57 tamin'ireo ny skotera ary ny 30 rotiera, misy 150 ny bisikileta ary 7 ny sarety tratra ny lozam-pifamoivoizana. Ny tsy fitandremana sy ny tsy fanarahan-dalàna no tena betsaka mahatonga ny loza hoy ireo olon-tsotra. Ilay izy tsy passager route dia ohatrany hoe dia tokony hoe raha misy passager route zany izy a mandalo aloha mijanona ilay tômôbila, fa izy zany ilay passager route tsy misy dia. Ary eo amin'ilay fifandonana samy fiara na samy moto manao fijerinao an'ireny? Le midepasy ety le moto zany midepasy le tômôbila nefa ny anao tso avilavitra koa le mijanona nefa ny rehefa avy eo nefa le fiara amin'izay lasa manao soky anao satria anao miala pa le tourna zany. Zany hoe hitanao hoe misy tsy fitandremana ve zany ataon'ny olona? Misy tsy fitandremana olona le ataon'olona sasany. Le tsy fanarahana an'le lalàna le mandeha ohatra hoe mandeha mafy tsy misy fifandeferana be zay tena marina mety tsy mifandevitra ino mahatonga an'le loza hoe zany tika zay ve mifahatanao azy tsy mitandrina ve zany mpampiasa ny lalana eto amintsika? Misy aloha betsaka ny tsy mitandrina fa betsaka koa ny mitandrina nefa. Arak'izany dia irosa mifanentanana ho fanajana ny lalàna fifamoivoizana ho an'ny mpampiasa lalana rehetra ny polisim-pirenena mba hisoroana ny loza izay mety hitranga. Tojo fahasahiranana ny mponina tatsa ao am-parafaravola noho ny fahanteran'ny tohadrano ao Sahamaloto izay manondraka velaratany midadasika ao an-toerana. Manoloana izany dia tsy niravoravo tanana fa nidina hifotiny ny tafa tamin'ny mponina sy nandinika niaraka tamin'izy ireo momba ny vahaolana fakaroso ny solotenan'ny banky iraisam-pirenena. Andeha ho arahantsika ny tadim-bavao Danio Janusia. Manoloana ny fahanteran'ny tohadrano eto Sahamaloto izay mamatsy velaran-tany 7 hektara dia tonga nanao fitsiriana ny solotenan'ny Banky Mondialina Ramatoa Marie Chantal ny talatalasa teo nijery ny olana ity fotony ary ny fanapatapakatra tamin'ireo solotenan'ny tantsaha. Raha ny taloha dia mamokatra 2 taona isaky ny hektara, amin'izao fotoana izao dia zara raha mamokatra 3 taona isaky ny hektara sisa vokatry ny tsy fampihan'ny rano sy ny fahanteran'ny tohadrano. Ny andro izany tsy misy fampiasana zezika na zavatra hafa fa dia mamboly amin'izao foana nefa mahazo any amin'ny 5 taona mihoatra ny ray randomara hektara. Amin'izao fotoana mampiasa teknika mampiasa zezika nefa latsaky ny 4 taona ny vokatra miakatra amin'ny 1 hektara. Ny mampihena ny vokatra amin'izao fotoana zao dia vokatry ny tsy fampindrano satria io barazy io raha manapaka izay mpikambana mivory vony rano après 20 jours de ritra tsy misy ny orana. Tazana nanotrona izao fitsirina izao mora izy ireo avy any anivon'ny fambolena ny governora ny faritra loatra Mangoro ary ny solombavam-bahoaka voafidy tato anatin'ny distrika anaparafaravola. Araka ny fanadihadiana natao teto Madagasikara dia maro ireo ankizy izay hiara-ny herisetra amin'ny endriny isan-karazany na ara-batana na ara-tsaina na ara-moraly indrindra moa fa ny herisetra ara-nofo misy ary matetika dia miteraka hatramin'ny fahafatesan'ny zaza izany. Vonona ny anampy an'i Madagasikara amin'ny fampiroboroboana ny zon'ny ankizy sy hiaro ireo ankizy ny UNICEF raha nambaran'ny mpisolo tena maharitra ny androany nandritra ny kongresy faharoan'ny psikologa eto Madagasikara Mimara Daniel sy Mamra Soanefo. Ankizy 80 eto Madagasikara no iaran'ny herisetra ary ankizy vavy iray amin'ny 4 eo anelanelany 5 hatramin'ny 7 taona no tratran'ny herisetra ara-batana. Ankizy vavy iray 10 no niaran'ny herisetra ranofo ary ankizy iray amin'ny 2 no voatery miasa. Misy fiatraikany maro eo amin'ny fiainan'ny ankizy anefa ny herisetra mianjady azy na ara-batana izany na ara-tsaina na ara-tsosialy ary mety hitarika amin'ny fahafatesana mihitsy aza.
Ny psikologa dia mandray an-tanana ireo ankizy niarana herisetra ireo ary ihany koa manatanteraka fanentanana ho an'ny fiarahamonina mba hisoroana ireo trangana herisetra atao amin'ny ankizy ireo. Marina mihitsy mampiorikoditra antsika ny isa hitantsika taremarika hitany ary izay indrindra mahatonga anay hoe tsy amin'ny fandraisana izay efa vo no ianteranay a fa mampianatra koa izay ny any amin'ny fiarahamonina manao a fampafantarana ny olona izany hoe inona ny tokony atao, inona ny tokony arovana. Mampianatra koa izay ireo mpiantsehatra rehetrarehetra fiarovana ny ankizy, ao ny assistant sociaux, ao ohatra ny éducateur spécialisé mba anampy anay anatin'izay asay. Mampianatra koa izay ray aman-dreny hoe ahoana ny fomba ahafahanareo miaro ny zanakareo, ahoana ny fomba ahafahanareo koa mba manampy ny ankizy a manana fahasembanana na ny anjadiny herisetra ohatra, satria tsika rehetrarehetra no miaraka miaro sy mitaiza ny ankizy a, dia izay mahatonga hoe naizanay ny famelabelarana ho an'ny olona rehetra na ny ray aman-dreny na ny mpiantsehatra miaraka amin'ny karakara ny ankizy. Ny UNICEF izay sehatra iraisam-pirenena miaro ny zon'ny ankizy dia nanambara fa vonona nampy an'i Madagasikara amin'ny fampiroboroboana ny fanajana ny zon'ny ankizy eto amintsika. Juste réaffirmer au ministère de la population, de la promotion, de la protection sociale et de la promotion de la femme, au ministère de la santé publique, qu'ils peuvent compter sur l'UNICEF. Ils peuvent compter sur l'UNICEF. En termes d'appui financier, en termes d'appui technique, parce que c'est un investissement qu'ils sont en train de faire pour l'avenir de ce pays. Manoloana io trango io dia isan'ny loha hevitra noraisan'ny psikologa eto Madagasikara nandritra ny kongresy faharoa no tanterahan'izy ireo androany teny amin'ny Carltonna nosy ny fandraisana tanana ny ankizy. Nambaran'izy ireo fa nambola vitsy aza anisan'ny psikologa eto Madagasikara dia hita taratra fefa maro malagasy no manantona azy ireo. Mitohy hatrany ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana izay tanterahan'ny miaramila ao anatin'ny faritra Rovana sy fandriam-pahalemana IQOP. Misy ny fandraisana andraikitra momba izany araka ny nambaran'ny komandin'ny ZRPSA IQOP an'i Jeneraly Nandrasana Asali Saifoudine. Tato vaovao vola ravoavy sy tsy rakotoarsan. Manoloana ny tsy fandriam-pahalemana eto an-drenivohitra, mitohy ny fandraisana andraikitry ny miaramila ao anatin'ny faritra Rovana sy fandriam-pahalemana IQOP miaraka amin'ireo mpitandro ny filaminana polisy Sandary. Rotsaka akianjo ary mandray andraikitra mifanaraka amin'ny zava-misy izy ireo raha ny nambaran'ny komandin'ny ZRPSA IQOP i Jeneraly Nandrasana Asanali Saifoudine. Ny ady izay atao eto moa izany a manoloana ny ataontsika hoe tsy fandriam-pahalemana dia azo lazaina hoe mitohy ny ady efa natao hatramin'izay ary nomena ataontsika hoe indrika vaovao kokoa ary ilay izy a satria na raha antsika niarana hita fa taorianan'la confinement tamin'ny valana aretina zay azo lazaina hoe nitazomana ny olona tsy de tena nandehandeha loatra dia vao mivazy zavatra izay dia niarana hitatsika fa nisy atao hoe trangana asana jolay na totakely maromaro zay hitatsika fa nitrangany ray teo anatrehan'izay nefa araka nefa natao talohan'ny confinement dia nitohizana atao arinan'izay ary tsy voatery tsy maintsy nakana fepetra misimisimisy angamba raha hitanareo ireny a zay nanaovana ataontsika hoe fidinana teny an-kianja mihitsy a nandamina vaovao indray a ny nandraikitra nanandrifanay to anatiny izay le fandriam-pahalemana izay raha antsika miara-mahafantatra moa fa ny maramila rehefa manao zavatra anakiray a dia tsy maintsy mifanaraka amin'la zavatra misy izany ny fandraisana andraikitra izay raisiny hito andrenivohitra tsika izany zao a no resahana raha izay no resahantsika eto zao a dia ny zavatra mitranga eto andrenivohitra moa dia raha antsika mahita reny le hoe fanendahana aratra kely madinidinika reny toko hoe herisetra atao amin'ny olona amina toerana zay fa fantapantatsika ihany amin'ny ankamaroana eto andrenivohitra dia raha mihoatra amin'izay dia mandray andraikitra mifanaraka amin'izay zay ary nanaparitaka maramila manaramaso an'izay le toerana zay verintsika fa be olona sy hitranganja ny zavatra any matetika. Ny anexy anampin'ny mponina trano no fanamby apetraky ny ZRPSA IQOP
na amin'ny alina aza dia miasa trano izy ireo. Teto nisy dia mbola tsy tena nilamindaminy fa hatramin'ny tena nisy endramaramily reo zany efa nomboka rivariva izy ny tongeto efa na le fangaro pôzitra ety ary efa somary miaina le sitsiko mahesy le herisetra samihafa zany efa hatramin'ny sindramaramily reo mivezivezy amin'ny takariva ity dia efa milamindamina aloha ny tanàna ety. Ny mampiavaka an'la fisiana miaramila zany a mampilamitsaina ho anay vahoaka indrindra rehefa ariva indrindra ho an'ireo mpody ariva sy fiandrasana bisy amin'ny alina moa zany fa tamin'ny mbola tsy nisy a ny miaramila manao patrouille amin'ny alina dia fitaitainana ho anay vahoaka maro be koa ireo mpanao asa ratsy a mpangaro pôsy a iarahantsika mahita moa zany rehetra zany a fa noho ny nisy a ilay miaramila dia hita fa nisy fiovana sy fiatraikany a ho anay vahoaka ty izay mampiasa mody alina moa zany e sy miandry ety amin'ny ary amin'ny busy le busisaka arivo irina irina faritra eto Akorondrano dia taloha teo ny teto Akorondrano tsy milamina satria maro ireo mpanendaka manao asa ratsy dia hatramin'ireo miaramila nandalo teto isak'ariva dia efa nilamina filaminana ka isaorana izy ireo zay. Raha nitatitra dia efa nahitam-bokatra ny hetsika tanterahana izay derve asaikopa satria dia mpanao arpôsy eo amin'ny roa isan'andro eo no sarin'izy ireo. Efa hita nisy fiainana ihany koa ny sito mahery sy ny fanendahana eto andrenivohitra. Anisan'ny fivoriana iraisam-pirenena izay iraisin'ny Madagasikara amin'izao fotoana izao ny fivorim-bean'ny vondrona miaramila kristiana amin'ny faritra antsimon'ny Afrika. Ny andinindinin'izay no andeha ho arahantsika eo amin'ny sarin'ny Volaravoavy sy Tsirakotoarson. Mampiatrano ny fivorim-bean'ny vondrona miaramila kristiana eto amin'ny faritra antsimon'ny Afrika isika eto Madagasikara. Nanomboka tamin'ny fomba ofisialy androany teny amin'ny SMS onerany ity fivoriana iraisam-pirenena ity. Mandray anjara ao anatin'izany ny vondrona miaramila kristiana na VMK izay efa niorina tao anatin'ny 5 taona. Tsy kisendrasendra arak'izany fa tena fandaharana avy amin'Andriamanitra mihitsy ny fanatanterahana izao conférence régionale IMCF aty amin'ny faritra atsimon'ny Afrika eto Madagasikara izao. Mba ho fitsoana vavolombelona fa ny MCF fa rehetra maneran-tany dia miaraka manome voninahitra an'Andriamanitra amin'ireo aumônier militaire maneran-tany mifanampy sy mifanome tanana amin'ny asa rehetra ho fandavarariana izany fitaizam-panahy eto anivon'ny folanda maneran-tany izany. Tanteraka tokoa ny hoe iray ihany isika ao amin'ny Kristy. Fitoam-pivavahana iray sampinoana no nanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny fivorim-bean'ny vondrona miaramila kristiana eto amin'ny faritra atsimon'ny Afrika. Nitondra fanazavana mikasika ny fahatapahan'ny herinaratra omaly ariva teo amin'ny tambazotra iraisana ny Antananarivo sy ny mety mbola hitoizana izany amin'n'ity herinandro ity moa ny eo anivon'ny orinasa Jirama tadim-pavao Jemima Radaniel. Nisy fahasimbana ny groupe fahatelo manana tanjaka 30 megawatt ao Andekaleka ka nitarika fahatapahan-jiro teo amin'ny tambazotra iraisana Antananarivo omaly ariva. Efa eo andalam-panamboarana ny teknisian'ny Jirama amin'izao fotoana izao raha ny nambaran'izy ireo. Na izany aza dia mbola mety ahinona ny isy ny fahatapahana ny tambazotra mandra-piverina amin'ny laoniny ny fanamboarana rehetra. Etsy an-daniny dia manary ihany koa ny fantsona lehibe mitahiry ny rano mamokatra herinaratra amin'izao fotoana izao izay tsy maintsy amboarana faran'izay aingana mba hisoroana ny fitarany. Amin'ny faran'ny herinandro izao ny fandaram-potoana anaovana izany. Mba hahafahana manamboatra azy dia horitina ny rano ao anatin'ny fantsiny io ka ho tapaka noho izany ny famokarana herinaratra atao anatin'ny tambazotra iraisana Antananarivo mandritra io fotoana ihany. Idina ifotony hijery akaiky ny fizotry ny asa anio ariva ny tale jeneraly Miangovo sy ny akoranavo miaraka amin'ny tale jeneraly mpisoko toerany ny orinasa Jirama.
Wan'ny mpanakanto dia isan'ny fotoana nanararotana namoronana ny fotoana ny fiobohana nandritry ny fiantrehana ny valana aretina COVID-19. Anisan'izany ny mpanakanto Dario sy ny ATM Project izay niarany asa nampifandray ihany koa ny kolontsaina atao anatin'ny mozika. Ny andindiny izay no arahantsika eo amin'ny sarin'i Jemima Radaniel sy Mam Rasoanef. Azo atao tsara ny manafangaro kolontsaina sy ny fiaraha-miasa eo amin'ny vahiny sy ny malagasy, indrindra fa eo amin'ny lafin'ny mozika. Izany indrindra I Dario teratany italiana sy ny groupe ATM Project izay misy ireo mpanatalenta malagasy izay samy mihinany amin'ny talentany sy ny fahaiza-manaony ary misy ny vokatra taoriana izay fiaraha-miasa izay. Le mozika raha ny mozika ataonay miaraka amin'ny Dario moa izany, I Dario sy ny ATM Project dia punk rock. Dans le punk rock, ma grande inspiration va venir de fin années 70 depuis années 80. Misira Sivi, nous on attend les ici. Ça nous est ira falo, amni teni italien, teni ira raya, am teni anglais. C'est yu ira rayu karazana. On a mousani la zakanzani, fumba andré le visiter nai irani oti seretin na nakraize. Et polytoxique no anaran'ny album. Mamelona ny gadina punk rock izay nalaza tamin'ny taona 70 ireto mpanao mozika ireto. Je suis très content de la réussite de ce projet. Il y a eu les bonnes conditions pour le faire. Il y a eu la chance de faire les meilleures rencontres possibles, imaginables, je pense au niveau planétaire aussi, parce que la qualité qu'on trouve ici de musiciens, c'est vraiment rare. Et le disque s'était réalisé, je ne peux pas demander une chose meilleure que ça. Et je pense qu'il va aller loin, nous partons d'ici, en représentant une union de punk rock un peu qui dérive dalla fine degli anni 70 o 80, un punk rock minimal, associé avec le musicien d'ici. Isan'ny misongadina ao anatin'ity albuma Polytoxique ity ny mahasamihafa ny endriky ny gadona. Itoy hatrany ny fiaraha-miasa eo amin'ireto mpanakanto malagasy, mpanakanto italiana ity. Zay sendry ary ny fampalalam-baovaontsika amin'ity hariva ity. Isaorana hatrany ianao manaraka izany hatramin'ny farany. Misaotra ihany koa ny Charmel Beauté etsy Pasapito izay miara-miasa amin'ny vaovao hatrany dia mametraka indray ny veloma mandra-piona.